Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power manolotra anao ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana ho fafinaretany ankohonanao. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Couche slippers manolotra anao Logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fadimy ny volana febroary faly miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Logité ary dia ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Vototra ny farany herinandro teo i Kantilala ilay teratany karana izay tompony bijouterie Kalidas nisy nakankeriny tapabolana lasa izay. Manoloana ireo fakanankeriny samihafa dia nanambara ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta fa tranga entina anakorotanana ny fiainam-pirenena ny trangana fakanankeriny CSS teto amintsika hoy izy. Tsy azo hidovirana ny fametrahana ireo antenne relais eto amintsika raha nanambarana ireo teknisiana. Nampiseho firaisan-kina nandritra ny lanonana fifampiarabana izy ireo ny nahatratrarina ny taona valo amby folo sy roa arivo dia amin'ny espace INC Ivato ny sabotsy lasa teo kosa ny izany aky ny faritran'ny fianaran-tsoa. Manao antsoava ankehitriny amin'ny fitondran'ny mpanjakana izy ireo nivon'ny commune n'Antananarivo renivohitra. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa dia ankizy sahirana manerana Madagasikara no ahazo fitaovam-pianarana sy boky isan-karazany amin'ny herinandro avy eo. Any ivelany any Bruxelles ny fitsarana ny Salah Abdelslam ilay tovolahy iray izay voaroroy tompon'antoka tamin'ny asa fampiororona nitranga tany Paris ny volana novambra 2024 lasa teo. Anterina ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika indray naraka hatramin'ny farany ity fampalalam-baovao ity. Ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa dia resaka ny fanatanjahantena isika ary misy ihany koa ny ako ny fampisehoana tamin'iny farany herinandro iny tsara farany ho iresadresaka iaraka amintsika eto. Tapany voalohany itondranay sy miaron-jatovo an'ireo vaovao samihafa. Ary dia mankasika ny kidnapping ary no resantsika satria dia vototra ny farany herinandro teo i Kantilala Rajnikan izay tompon'ny bijouterie Kalidas nisy nakankeriny tapabolana lasa izay. Amin'izao fotoana izao kosa dia mbola mitohy hatrany ny fikarohana ireo tompon'antoka tamin'ity raharaha ity raha ny fanazavana entiny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotsy ny aina amintsika. Fampalalam-baovao tao amin'ny page Facebook ny vondron'ireo karana mizaka ny zombirenena frantsay eto Madagasikara no nahafantarana fa vototra ny farany herinandro teo ny tompon'ny bijouterie Kalidas Kantilala Rajnikant mandidina ny 70 taona. Araka ny loharam-baovao dia toerana mandidina ny renivohitra no nitazomana azy ary navototra ireo mpakan-keriny. Tsy nisy indray ny fisamborana nataon'ny mpitandro ny filaminana heverina izany fa nifanaraka tamin'ireo olona ny fianakaviana mandidina ny 3 miliara ariary ny volana aloha tamin'izany. Tamin'ny herinandro iny no nokasaina ho tontosaina ny fampirarahana tamin'ireo mpakan-keriny ary tontosa ihany izany ny faran'ny herinandro lasa teo. Tsy ivina fa tamin'ny fahasivambin'ny ny volana janoary no nisy naka-ankeriny teo Antanimena ity mpandraraha ity. Olona nitaingina moto no nandroba ny fiara izay nisy azy ary nitondra azy sy nitsoaka tamin'izany fotoana izany. Hatreto dia olona miisa 5 no efa voasambotry ny polisy mpanao famotorana, vehivavy ny iray tamin'izy ireo ary nalefa nitazomina vonjomaika eny Tsiafasy Antanimora rehefa avy niatrika ny fampanoavana ny zoma teo. Fa ny tany Toamasina indray kosa 3 andro taorian'ny nakanankeriny any Akil Kasamitrenay kosa dia mitohy ny fanadihadiana izay ataon'ireo mpitandro ny filaminana miara-misalao anatin'ny ity raharaha ity ny Gendarmerie Pirenena sy ny Polisy Nasionaly.
Hatreto dia ilay fiara noentin'ireo mpanao asa ratsy no tratra ny farany herinandro teo. Raha ny fanazavana omeny ny mpitandro ny filaminana, ny taona roa sy roa arivo no tratra ny fankanan-keriny toy izao ity mpandraraha ity, ary tratra avokoa ireo ato toy ny ketrika izany. Miverina indray izany 40 taona aty aoriana, ary ahina fa ireo olona tamin'izany ihany no tompon'antoka. Mbola tsy nametraka ny fangatahana ireo mpakan-keriny ankehitriny, ary anasy ny fikarohana sy ny fanadina tanteraka ireo mpitandro ny filaminana. Manoloan'izay trangana fankanan-keriny maromaro izay dia naneho ny heviny mikasika izay ny Prime Ministre Olivier Mahafaly Solonandrasana. Nambarany ary tamin'izany fa tranga entina manakorotanana ny fiainam-pirenena ireo sehoana tranga ankeriny ireo sy ireo fankanan-keriny ireo. Resy lahatra ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta fa baiko midina izany tranga izany raha ny fanazavana entin'ny Jerry Edouard sy daholo farakotony hainatrany. Niahona tamin'ny mpanao gazety ny Prime Ministre Olivier Mahafaly Solonandrasana niala teo ary namaky mantsilan'ireo aiai nanoloana ny trangana fakana ankeriny izay niseho tato ato. Zavatra telo no nivohitra tamin'izany, na entina ampiseho ny tsy fandraisana ndraikitra mpitondra manoloan'ireo tranga ireo izany, na entina mamatsy vola ho an'ny fifidianana izay ho avy, na koa fahatelon'izay entina manakorontana firenena tsotra zao. Fanontaniana mipetraka iverin-dalana indray vetsika amin'ilay hoe ndao korotanina indray Madagasikara. Zavatra maheno zay, ary zay no itenenako hoe conditionnel foana. Reny fanakorotanana reny ve tafiditra amin'ilay hoe sady fanakorotanana tsotra zao no tafiditra amin'ny fitadiavana vola zay anaovana déstabilisation maneranana Madagasikara. Zay ve tiantsika? Tiako sarihana ny saintsika zany iverina indray tamin'ny tantaratsika taona vitsivitsy lasa tany aoriana. Reo mpanatanteraka hatrany no voasambotra hatreto fa tsy mbola nahitana tompon'andraikitra ambony mihitsy, kanefa resy lahatra ny Prime Ministre fa voabaiko ny trangana fakana ankeriny ary misy tanjona manokana izany. Samy teny eto lehibe ny gouvernemanta ny tena koa fa anao zay fomba rehetra mba hiarovana izay dingana zay efa tratra zay. Zay le teneniko anareo hoe il faut préserver les acquis. Efa nisy ny lesona zay azo teo aloha zay tsy natamboka tsoa, efa miditra ao anatin'izay fitoniana atsika na ara-politika na ara-ekonomika, ary efa miandrandra ihany koa amin'ny fanatanterahana ny fifidianana zay ho avy ny fitondram-panjakana dia tsy anaiky tsony. Mitoetrany ny famitorana ho fikarohana ny atomikotrika ireny fakana ankeriny ireny, milaza ny handray andraikitra hentitra manoloan'izany indrindra ny fitondrana. Avalitsika aloha ny mahakasika an'izay kidnapping izay fa mandeha kosa ny fanarenana ny seranam-piaramanidina Ivato androany dia nitsidika ny fandehan'ny asa teny an-toerana ny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina. Nambarany tamin'izany fa goavana ary tsy omena amita amin'ny seranam-piaramanidina ny hafa ny eto Madagasikara, izay seranam-piaramanidina ny Ivato izay tsy nisy fanamboarana raha tsy tamin'ny 50 taona lasa izay mitaritra antsika ny andindiny vaovao Rinandre Malala sika sambola manana. Vidatra amin'ny 520 isanjato ny asa fanitarana seranam-piaramanidina Ivato, breton 4,000 metatra toratelo no efa lany nanomboka tamin'ny volana Jona nanomboan'ny asa, efa hiditra fametrahana ny tafo ihany koa ny amin'ny ilay terminal. Olona ray fiangodimy tapitrisa isa-taona no vinavinaina andalo ety amin'ity toerana ity, ezahina nanaraka ny fenitra iraisam-pirenena tanteraka ny fitaovana hipetraka eto. Ankoatr'izay, azaka fiara efa-jato ny fiantsonan'ny fiara. Miezaka mamita ny asa haingana miaraka amin'ny kalitao ny ekipa rehetra miasa. Miasa enin'andro amin'ny 7 andro ny ekipa rehetra ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Namafisin'ny filoham-pirenena fa zava-dehibe ny fametrahana foto-drafitr'asa ahafahan'i Madagasikara mifaninana amin'ireo firenena aty Afrika. Ity ny fanavaozana goavana tao anatin'ny 50 taona. Anisan'ny mahatsara ny fametrahana foto-drafitr'asa ny fitondrany asa ho an'ny malagasy mpiray tanindrazana. Fa zao ilay foto-drafitr'asa fototra entintsika hanorenana sy hanarenana ny firenena sady miteraka asa, hiteraka fampandrosoana ary tena manova endrika mihitsy ny tanàna indrindra ny seranam-piaramanidina. Fa mihoatra noho izany moa ilay teneniko foana, tsy ny endriky ny tanàna ihany no novana na ny endriky ny toe-karena fa ny toe-tsaina. Mbola isy ny fitsidiana ho tanteran'ny filoham-pirenena mialohan'ny avitan'ny asa, 30 volana ny fepitaona amin'ny tana azy, mandeha toy ny fananganana ny eto Ivato ihany koa ny fanarenana ny any Nosbe. Mbola maromaro ny vaovao miandry antsika fa hiato vetivety aloha sika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto.
mitoy hatrany ny logité ao anatin'ny tapany voalohany iresana ireo vaovao samihafa hatrany isika amin'izao fotoana izao eo amin'ny lafiny teknôlôjia ary dia mifandray indrindra amin'ny fivoarany teknôlôjia sy ny fivoarany fifandraisan-davitra ireo antsoina hoe antenne relais ka tsy azo idivirana ny fametrahana azy amin'ny faritra maro eto amintsika raha nambaran'ireo teknisianina. Misy karazany maro izy ireo ka tafiditra ao anatin'izay ny antenne relais, antenne efa ambany tanjaka tsy mihoatra ny 20 watt, ireo apetraka eo anivon'ny toerana be olona ary efa nahazo alalana ara-dalàna avokoa ireo opérateur mametraka izany araka ny fanadihadiana nataon'ny Rindra Tahiry Sizora Andriatsalama. Ny fidirana ao anatin'ny rafitra numerika amin'izao fotoana no antony mabetsaka ny fametrahana ireo antenne relais ny fandrosoan'ny teknôlôjia azo ampiasaina amin'ny alalan'ny finday no isan'ny tsy maintsy anakekezana kokoa ny mpanjifa raha ny fanazavana. Ny taona 2020 teo eo ny tena niroborobo izay fifandraisan-davitra izay ka tsy azo idivirana intsony ny fampitana ny tanjaka entin'izy ireo. Betsaka ireo mpandraram-pifaninana saingy efa misy ny rafitra natao anara-maso izany. Ny fitaovana ampiasaina amin'ireny zavatra ireny dia tsy maintsy nahazo lalana aloha taty amin'ny Artec ary alohan'ny ampidirana azy dia efa voafetra ny Artec tsara hoe manaraka ny norma sy manaraka ny fipetra rehetra ampiasaina eto Madagasikara io zavatra io. Tsy atahorana ny fampiasana azy zany ary marina ihany koa fa ny antenne téléphone nampiasaintsika io ary sy ireny box ampiasaintsika ireny efa émetteur angeny mitovy ihany koa amin'ilay apetraka ery amin'ny pylône ery fa efa ambanimbany zany puissance-ny ary tongotra omeny dia ambony be. Manodidina ny 540 ireo pylône tafapetraka manerana nosy izay ahitana indray ireo antenne relais ny tompon'andraikitra na ny tompo-tany sy ny mpandraraha no mifanaraka mivantana ao ireny maara-dalàna ny antota-taratasy izay efa nanim-pandalovina ihany koa teny anivon'ny fokontany. Ity eto Andavamamby ity izao nisy tamin'ireo mponina no nilaza ho tsy mankasitraka ny fametrahana izany, manazava ny sekretera ny fokontany. Nisy ohatran'ny karazana petadindrina zany natao mipetadindrina teto mipetaka teto amin'ny fokontany mihitsy zany hoe hijerevana ny olona zany hoe raha misy manohana na tsisy dia nisy ray volana moa nanaovana zay dia tsy nisy dia mivizen'ny fokontany ndray tsy nisy dia nahazo alalana avy any amin'ny anina amin'izay izy dia io nametaka an'io antenne io. Ny azy efa taratasy efa ara-dalàna ka fa tsy hoe napetapetaka fotsiny. Efa misy ny komity manokana natao andray ny fitarainan'ireo olona manoloana ny fametrahana ireny fitaovana momba ny fifandraisan-davitra ireny. Tafiditra ao anatin'izany ny Artec, ny Ministeran'ny Fahasalamana, ny olafitra ireo mpitsabo sy ny Ministeran'ny Postra ihany koa. Fahasalamana izay hatrany dia tokony hatsara ny kalitaon'ny fitsaboana sy ny fahasalamana amin'ny ankabeny ho an'ny mponina amin'ny faritra Analamanga. Izany dia nonoviana ho an'ny taona 2024 izay napetraky ny sampany fahasalamam-bahoaka Analamanga. Antony fanamafisana ity viana ity ny faratsy ny tatitra ny taona 2024 teo raha oharina tamin'ny taona 2024 miary ny Rirarananja sy Stéphane Rakotomalala mitatitra amintsika ny andindiny vaovao. Tarika faratsy ny rafitry ny fahasalamana teto Madagasikara, indrindra teto amin'ny faritra Analamanga ny fiparitahan'ny valanaretina pesta teto an-toerana ny faran'ny taona teo. Nampidina ambany marge fampiasa eo amin'ny sehatry ny fahasalamana izany ho an'ny taona 2024 iny raha oharina amin'ny taona 2024. Ho fanarenana izany indrindra dia nametraka ny viana ho an'ity taona 2024 ity ny avy eo anivon'ny DRSP na ny sampan'ny fahasalamam-bahoaka Analamanga nandritra ny jeritodika fanao isan-taona izay nitanterahana androany. Ny fametrahana ny faritra Analamanga ho fitaratra eo amin'ny sehatry ny kalitaon'ny fitsaboana sy ny fahatsaran'ireo toeram-pitsaboana no tanjona voalohany amin'izany amin'ny maharenivohitra azy. Tanjona iray ihany koa anefa hotratrarana ny fampitomboana ny fanatsarana ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ao anatin'izany ny tahan'ny fanaovam-bakisiny satria mbola ambany izany raha ny eto Analamanga. Somary nijina kely zany marjef raha nioatra tamin'ny taona 2016 tena hita hoe somary niozongozina ny système de santé zany tratra ny peste iny satria nanomboka volana septembre dia iny foana ny enjehana peste foana nandritry ny telo volana teo dia nisy fiantraikany kely fa mino izy zay fa amin'ity 2018 ty dia tratra ny tanjona rehetra izay napetraka. Ny tanjona moa zany dia le hoe Tananarivo vitrine de Madagasikara marjef rehetra sy ny fahadiovana sy ny fahatsarany pahasalamana.
Miisa fito ireo marjefo tena hojerena akaiky, anisan'izany ny fahatongavan'ny olona mamonjy ny tohim-pahasalamana, ny tahan'ny fahavitana vaksiny, ny isan'ny olona teraka amin'ny tohim-pahasalamana, ny isan'ireo olona tonga misafo sy ny fisian'ny fanafody eny amin'ny tohim-pahasalamana. Fa nampiseho ny firaisan-kinany kosa ny zanaky fianaran-tsoa. Vorolana tokoa izy ireo nandritra ny lalonana fifampiarabana ny sabotsy teo teo amin'ny INC Ivato dia nisy ny vina napetraka izany faritany fianaran-tsoa izany. Fampitona teny Ivato ireo zanaky ny faritany fianaran-tsoa fotoana iray nanehoana ny fiara-mientan'izy ireo. Voasolo tena avokoa ny faritra miisa 5 mameno ny faritany fianaran-tsoa ary samy nanamarika ny fiverenan'izay firaisan-kiny izay avokoa ireo solo tena paritra izay nandray fitenenana. Raha tiantsika androso ny faritra misy antsika dia tsy maintsy firaisan-kina fankatiavana fihavana. Samanga izy ka egane ho fanomboana fa sy ho farana. Efa nisy ny firaisan-kina ny zanaky ny faritany fianaran-tsoa. Taony Assis, taony Sissis. Fa izao fitamamoha azy. Faritany ray manana mpifidy betsaka indrindry fianaran-tsoa aorian'ny faritany Antananarivo ary ahitana loko politika maro ihany koa. Toa fanehoan-kery ireny mihitsy ny zava-niseho tamin'ny sabotsy satria nahazo fanasana avokoa ireo zanaky ny faritany avy amin'ny antoko politika, fikambanana sy sehatra asa rehetra. Ireo zany fa misy tokoa ny fahabanana. Ka eto dia mikromateny filonyesoa mba hiara anao fiatintsika koa amtaona miendrika antsoavy ihany koa mba ho fijerena akaiky ny mikasika ny Claudine Razamiamonjy izay mbola any am-ponja noho ny raharaham-pitsarana hitazomana azy. Nankaiza hono olo tety no somary loatra ny makisakadaika satria ANC. Nankaiza olo tety akora misy fafangana isikli nefa na izany sy zany hoy faritra vatovafitsinany raha izany saina le tontany aoka isika irahina trany fa sy misy vita firaisan-kina raha mboleny madaganika asia solo tombolay solo tombovavy. Fampisehoana ny firaisan-kina raha teo nisy ny fiaraha-misakafo mba fizarana ny nofokena amin'ny tampihavanana ihany koa. Fa manao antsoafo amin'ny fitondram-panjakana amin'ny tokony hanampiana azy ireo kosa ny komina Antananarivo renivohitra. Tsy afaka mitantsaka sy andavan'ireo asana mpandraiketina azy ireo intsony fiaziany tanàna raha toa ka mbola mitony fanalana ny fahefananan'izy ireo io ny nambara ny tompona andraikitra teo anivony fiaziany tanàna Antananarivo tamin'ity androany ity araka izay tatitra omeny Rindra Tahiry sy Doda Rajarinjato amintsika izao. Teboka maromaro manoloana ny fomba fiasan'ny komina sy ny ambaran'izy ireo ho sakatsakana amin'ny fanatanterahana izany no navohitry ny lefitry ny ben'ny tanàna androany. Isan'ny taraina ny mpitandana eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna, ny fanaisorana ny saina sy ny sary famantarana ny tanàna Antananarivo eny amin'ireo fokontany. Toraka izany ihany koa ny fanafoana tanteraka io sary famantarana io any amin'ireo taratasy karakaraina eny anivon'ny fokontany. Ny fokontany fa araka ny zalana araka misy zany dia le 2014 tanindrosana ngamba dia le 2009 889 ametraka fokotany fa ny fokotany dia napetraka anampy ny commune urbaine nefa moa nahazo baiko misy fokotany fa tsy miara-miasa ny commune urbaine Antananarivo dia io zany rehefa mianjano zany piamisy zany commune urbaine Antananarivo satria le fokotany miverina mba fitaovana anankiray anampy anazy fa mpamosota zany eo amin'ny fizakantena ara-bolan'ny komina tsy nanafina ny fahasarotan'ny fitantanam-bola sy ny vola mampiodina ny komina ireo tompona andraikitra raha ny tombatombana banga 2 miliara sy 2 tapitrisa ariary ny fidiram-bola raha toka hoe sorina amin'izy ireo ny fitantanana ny loharam-bolan'ny komina dia ny vola alaina amin'ireo fiarabe mpitatitra mivezivezy eto an-drenivohitra. Efa nofana fanjakana izay fahafahan'ny komina maka ny droit de circulation izay tamin'ny andron'ny PDS raha teo nambaran'izy ireo fatafiakatra hatrany amin'ny 2 miliara sy 500 tapitrisa ariary ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ho an'ny komina. Amin'izao fotoana tsy misy afa-tsy 20 tapitrisa ariary izany. Miangavana zay
des principes généraux de régir la gestion territoriale, il faut d'abord des miennes collectivités. C'est le principe des points de l'État. En s'en fondateur, tsy miandany namendany. Isan'ny mbola anaovan'izy ireo antsoaviany koa ny tokony hamerenana ny lanjan'ireo mpanolotsaina ny tanàna. Betsaka ireo fanapahan-kevitra tsy mandalo eo anatrehan'ireto farany hoy ny solotenan'izy ireo. Eo amin'ny lafiny sosialy dia ankizy manerana ny Madagasikara maro no hahazo fitaovam-pianarana sy boky isan-karazany. Izany dia vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena sy Fikambanana tsy miankina raha ny vaovao voarainy Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato Androany dia afaka tapa-bolana eo no ahatongavan'ireo fitaovam-pianarana ireo eto amintsika. Ho fitsonjovana ireo zaza malagasy fa indrindra mba hanamaivanana ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny. Ankizy sahirana manerana ny Madagasikara no ahazo fitaovam-pianarana ary boky isan-karazany avy amin'ny Rotary Club Beau Soleil ao Frantsa. Miainga avy any Frantsa ireo fitaovam-pianarana ireo ka isan'ny miantoka ny fahatongavan'izany miala ho Toamasina Mandrapahatonga eto Antananarivo ny fikambanana iray. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra hatrany dia afaka tapa-bolana no hovinavinaina ahatongavan'ny sambo mitondra ny contenera misy ireo fitaovam-pianarana ireo. Misy contenera 40 pieds zany eny an-dalana eny zany amin'izao tsika miteny zao. Fetimbohana ihany io fa dia misy zany ny toyany any kely any moa fa dia 40 pieds io zany aloha no tonga atoato. Ao anatin'io zany dia misy ny fitaovana hoentina mianatra, cahier, stylo, kitapo, misy koa ny rehefa tonga eto Madagasikara moa ireo fitaovam-pianarana sy boky ireo dia ny fikambanana iray hafa indray no andray an-tanana ny fizarana izany isaky ny sekoly eto amin'ny faritra Analamanga. Ny ministera kosa no miandraikitra ny fitsinjarana ny any amin'ny faritra hafa manerana ny nosy. Ka ireo ankizy sahirana no nahazo tombony amin'izay kids kolera izay zany. Ray conteneur ilay izy miankina amin'ny izy ao zany fa mbola tsy fantatritsika ilay satria don avy amin'ny Rotary Beau Soleil ilay izy fa tsy hoe zatra ny vidina akory. Totosa io arivo io ny fanaovan-tsony ny mpiara-miasa teo amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ireo fikambanana roa ireo. Mahakasika ny toetry ny andro eto amintsika indray kosa dia tsy mbola ahina hisy fiantraikany amin'ny toetr'andro eto amintsika ilay rivo-doza Sebile. Na izany aza tombanana isorana eto afovoantany ao anatin'ny 3 na 4 andro indrindra rehefa takariva sy amin'ny alina. Ny maripana kosa dia manodidina ny 17 hatramin'ny 20 degré Celsius miompana amin'ny fizotrany rivo-doza Sebile sy ny mety vokatry ny toetry ny andro ary ny vaovao manaraka hoentiny miaro sorody ravaka sy misy Razafijatovo. Any amin'ny 403 kilometatra avaratra atsinanan'ny Tolanaro no misy ilay rivo-doza Sebile. Somary lavitra ka tsy ahina izy fiantraikany amin'ny toetr'andro eto amintsika aloha ato anatin'ny 5 andro hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Dia somary hidina kely izy io dia izay no hoe any amin'ny zoma any izay hiteraka somary couloir dépressionnaire hatraty. Na izany aza hatramin'ny farany ity herinandro ity mbola ao anatin'ny volonandrom-pahavaratra ny toetr'andro eto amintsika ka tombanana isorana rehefa takariva sy alina indrindra ny eto ampovoantany. Raha toa ka mety tsy ahazorana ny faritra atsimo andrefana, Anosy, Menabe ary Melaky. Ny zoma kosa no tombanana isandehan-drahona ekisaka ny amin'ny morontsiraka andrefanosy. Mety hidina ihany ny tsindrin'ny atmosfera zany hoe hafana zany raha masina any amin'iny dia izay ny tsara raramaso kely any amin'ny Azoma Sabotsylahty any amin'ny faritra Canal de Mozambique iny zany. Raha ny maripana indray dia somary mafana ny eto ampovoantany manodidina ny 17 hatramin'ny 17 degré Celsius ary eo anelanelany 13 hatramin'ny 19 na 19 degré Celsius ny maripana ho an'ny morontsiraka atsinanana. Sokajina ho faritra mafana indrindra kosa ny any Morondava 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Tahak'izay ihany koa ny any Analalava eo anelanelany 13 hatramin'ny 14 degré Celsius. Fa nakasika ny toetry ny andro indrindra dia mbola betsaka ireo izay tsy tafarina taorian'ny fandalovan'ny rivo-doza nandalo teo aloha teo nitsidika sy nanome fanampinan'ireo fianakaviana izay trabona ny fikambanana ao anatin'ny sampana sosialy fanantenana Favy 5.
Fianakaviana izay mbola tsy tafaverina sy tafarina tao aorian'ny fandalovan'ny rivo-doza avy afarany teo. Tao anatin'izay ihany koa ara dia nandray anjara tamin'ny fanitarana ny fiangonana pentekotista mitambatra izany fikambanana izany. Raha misy hatrany ireo fianakaviana anelakelan-trano mitondra takaitra vokatry ny rivo-doza ava tahaka ny eny Ambatomaro. Trano lehibe iray no nianjera ary simba ireo trano manodidina. Fianakaviana 20 eo no trabona vokatra izay. Tonga teny ny toerana nitondra fanampiana ho azy ireo ny filohan'ny sampana sosialy fanantenana. Nanamarika ny tenany fa olona sahirana tahaka izao no tokony ho ampiny. Eto satria mierikerika tokoa no mahatondra trano dia nitondra izay mba voatsirambony tananay izay ho anareo satria raisinay adity sy andraikitra foana moa izany ny olona sahirana ety amin'ny boriboritany fahadimy ka tonga izay nitondra simon anankifolo lasaka izay andrafetanareo indray andreo trano ireo satria araka ny hitanay teo dia rava tokoa ilay trano dia nitondra ihany koa izay fanampiana ara-tsakafo. Tsy adiny fikambana ihany koa ny fiangonana pentekotista mitambatra any Amboda Akatindramamy. Efa feno hipoka ireo mpino avokoa ny trano fivavahana aka nisy tetika asa fantarina ho an'ny alalan'ny tetika asa fametrahana balcon ny eny ambony. Nitondra ireo voatsirambony tanana ihany koa ny fikambanana tao anatin'izay asa fantarana ny fiangonana pentekotista izay. Amin'ny zay Simon retonina amin'ny ampoizay passia telo camion amin'ny ampoizay vatelo camion. Nisaotra sy nankasitraka azy ireo ny mponina izay nisoloan'ny zokiolona tena na noho izy ireo ny alahelo satria dia tsy misy mpijery teo ity fiangonana ity hafa-tsy ny fiangonana eny Andralanitra izay tariny Montpera Pedro sy ny sampana sosialy fanantenana Fafisanky ihany. Engany mba hisondrotra amin'ny avy indrindra nafoky tany ara tsy mijery teto akory rehefa mahazo tatitra izay dia izay fotsiny nefa tsy hita izany. Miaro sy manasony vahoaka amin'ny alalan'ny kabary arahanasa no ahitana vokatra ary aza mamanao kely sy mba mamindra. Io no filamatry ny fikambanana ary dia ao anatin'ny fanatanterahana izany eny anivon'ny fiarahamonina izy ireo indrindra ao anatin'ny boriboritany fahadimy. Any ivelany dia fanindimina izao no ravan'ireo miaramila siriana ny sekoly ireo tsy mianan-kialoha fanao sy Jordanie. Sekoly izay novatsy ny vondrona Europeanina vola ary natokana ho an'ireo sekoly sy ankizy tsy mianan-kialoha fana any an-toerana. Tsy nahazoana lalana ny fananganana ny sekoly izany ka izay no antony nandrodanana hoy ireo mpitandro ny filaminana. Omaly no ravan'ireo miaramila israeliana ny efitrano mpianarana miisa roa teto amin'ny Antananakely any Cisjordanie ity. Antony nambaran'ireo manam-pahefana fa tsy nahazoana halalana ny fananganana ireo sekoly ireo. Tamin'ny herintaona toy izao sekoly miisa roa ihany koa no narodan'ireo miaramila israeliana teto. Taoriana ny fandravana dia tsy manaiky fa nijanona teo amin'ny toerana misy ny efitrano mpianarana efa rava ireo mpampianatra sy ireto mpianatra marobe ireto. Izy ireo hianatra angamba izahay isaky ny manangana sekoly dia afaka herintaona misy mandrava foana hoy ity tovolahy kely 7 taona ity. Nilaza kosa ireo miaramila israeliana fa tsy nahazoana lalana ny fananganana ireto efitrano mpampianarana ireto antony nandrodanana izany. Ho an'ny gouvernemanta ao Jérusalem kosa dia pakady iray ampiasain'izy ireo hitsinjovana ny ankizy izao zava-mitranga izao ary mbola hazavaina miandalana hoy ny lehiben'ny gouvernemanta any Jérusalem. Fa nisokatra androany kosa ny fitsarana ny Salah Abdel-Slam ilay tovolahy iray izay voaroroy ho tomponataka tamin'ny asa fampiororona izay nitranga tany Paris ny 12 ny volana Novambra 2024 teo raha tsy ahevina misy 30 ireo olona namoniainy vokatra izay asa fampiororona izay tany an-toerana. Niala tao Frantsa omaly ary nafindra tao Belzika i Salah Abdel-Slam. Araka izany nanomboka androany hatramin'ny zoma ho avy izao ny fitsarana ny Salah Abdel-Slam any Bruxelles. Salah Abdel-Slam izay voaroroy fa isan'ireo tompon'antoka tamin'ny asa fampiororona nitranga tany Paris ny 13 ny volana Novambra 2024. Tsy mbola mikasika izay anefa no hitsarana azy ao Bruxelles amin'izao fotoana izao fa ny fandraisany anjara tsy mivantana tamin'ilay fifandonana nisy teo amin'ny jihadista sy ireo mpitandro ny filaminana tao Bruxelles ny volana Martsa 2024.
tamin'izany telo ireo mpitandro ireo filaminana namony ainy ary jihadista teratany algériana 5 amin'ny 3 taona iray no maty. Salah Abdeslam antsy sy savelona tamin'ireo vororoy ho tompon'antoka tamin'ny asa fampiorohana nitranga tao Paris. Eto fitsarana fahamezana ihany no tanterana aminy fa mbola izy ny fitsarana azy atao an'i La France amin'ny fotoana tsy mbola voafaritra. Tsy ahivina fa nandritra ilay asa fampiorohana nitranga tao Paris 50 ireo olona namony ainy. Amin'izao fotoana izao dia no amafisina tanteraka ny fitandrona ny fandriampahalemana any amin'ny lapan'ny fitsarana any Bruxelles. Izay ireo vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany le JT. Ireto indray kosa ny lohateny ho an'ny tapany faharoa. Araka dia isongadinao anatin'ny tapany faharoa ny fanatanjahantena hitondrana aminao ny voka-talao tamin'ny Shanina 24 Hoentina amintsika anatin'ny ako ihany koa ny akony fampisehoana no tanterahany mirady sy tofitray tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina Omaly. Ary hafakely dia trano iray isany haingony be indrindra any Londres no misy ity trano ity arahantsika ao anatin'ny hafakely. Dia mbola asaina hatrany arenao tompoko lasy tompoko vavy saraka aminay ao anatin'ireo tapany faharoa ireo Rijasia tsara fara no hiaraka aminao anatin'izay ny tenako no mametraka ny veloma mandra-piona indray. Mitoy ny logité tapany faharoa indray no arahanao zany manomboka eto miaraka amin'ny tsara farisika. Manao anao? Salama Rijataina. Miarabantsika rehetra isy tokantrano na dia fantatro tsara fa tsy mamaly akorangely olona ragaty. Salama tompoko. Tete fonary. Ya efa nampanantena nareo fa irisaka matetetika mikasika ny mayotte tsika atoato. Mayotte izay nosy tany anankiray miaraka amin'ny Comore rehetra ao avaratra andrefa Madagasikara ary ny mayotte nefany ao anatin'ny Anjouan sy ny Grand Comore sy ny Moëlie sy ny mayotte dia mayotte no akaiky atsika indrindra amin'ny alavirana aloha sady miaraka amin'ny fomba mampanao. Fa no resantsika manokana eto dia mikasika ny tontolo iainana any mayotte. Tafarisaka tamina tompona ndraiky mpanjakana anankiray tany ny tena dia nilaza izy fa 20 taona talohan'izao dia nitovy tamin'ny fiainana teto Madagasikara mihitsy ny fiainan'ny olona rehetrarehetra tany mayotte amin'ny lafindrehetra na ekonomika zany na sosialy na inona. Fa nivoatra be zareo tsy aminy hoe maha-départementa frantsay azy fotsiny any fa nisy fanapahan-kevitra ndraisin'ny zareo tao. Ohatra fotsiny zao nresantsika andao ny tontolo iainana dia zao any mayotte dia misy nosy anankiroa zareo no miforme an'ilay mayotte. Misy nosy kely mbarimbary any manodidina fa tsy misy mipetraka ireo nosy ireo fa misy mipetraka dia le hoe petite terre sy le grande terre. Any amin'le petite terre dia any misy ny jaojia any ny aéroport sy ny abattoir sy ny karazany dia any koa misy birao fa aty amin'le grande terre no tena misy mponina be dia be indrindra dia ilazana nefa sika rehetra fantaro fa any mayotte dia tsy misy renirano tsy misy loharano akana rano osotroiny olona sy idiovan'ny olona amin'ny andavanandro. Dia inona nataony zareo any amin'le petite terre aloha dia zao ny ranomasina no alaina dia isorona ny sira ao aminy dia ino nampiasain'ny olona lafo be zany satria misy machine misy agova mihodina ao anatiny. Fa any amin'le grande terre kosa dia namorona bassin anankiray ngeza be ry zareo any amin'ny faritra avaratra. Dia io bassin io manangona ny rotsakorana rehetrarehetra izay milatsaka eo amin'ny faritra io dia io bassin io zany izay rano voangona ao anatin'io bassin io no miantoka ny rano osotro ny roponina rehetrarehetra ireo sy ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro. Dia nisy fotoana tsy ampy satria masoandro mikena raha teo dia nandray fanapahan-kevitra ny tompona ndraiky mpanjakana. Dia inona fanapahan-kevitra ndraisin'ny zareo hitanareo amin'ny sary zay
itoerisantsika kelikely eo fa tsy misy faritra tompoko any Mayotte na iray aza ka tsy misy zava-maniry eo aminy akoatran'ny trano fa de maitso ny tanin'ny olona de io le maitso rehetrarehetra eo amin'le tany io zany no mamoaka entona akoatran'ny entona avoakan'ny ranomasina de mivokany miakatra lasa rahoan'ireo de miakatra eo ambonin'le tany ihany de mivadika orana de avy matetika ny orana any amin'ny zareo de lasa mahazo rano tsy tapaka mandavataona tsy voafefe fa mikilabina amin'ny resaka rano zareo zay ny anankiray ny antony faharoa koa de zao rehefa mahita an'io zava-maniry be dehibe io ianao de hitanao fa tsy misy manapatapaka zany satria fady ny manapaka zava-maniry sy manimba zava-maitso any Mayotte noho izay antony ngezabe izay hoe antony fiainan'ny olona le izy raha ohatra namboatra trano zany de tena autorisation goavana be mihitsiny ary na de manapaka hazo eo tokotaninao azy ianao amin'ny fanadiovana de indraindray mila autorisation fa de mampigadra tompoko ny manapaka hazo satria mivadika ao lasa fiainana zany le izy de fanovana arakaraka zany lasa avo foana zany ny orana any de misy rahona foana zany eo amboniny io firenena anankiray io de na de 5 degré aza ny andro mavesatra ihany manevikevoka fa izao tsy mahita masoandro mandory ny tarehanao ianao de vokatra zay zavatra zany de zao tsy takany any Mahajanga na ny Dego na ny Marivoy rehefa miakatra ny masoandro de tsy azo aleny amin'ny arabe de saky matory miafakafona any amin'ny toerana misy azy any daholo ny olona fa tsy mivoaka raha tsy amin'ny telo fa any de misiricule foana ny olona manatanteraka ny saina davanandro satria miaro azy amin'ny masoandro le rahona eo ambony eo aty amintsika efa misy kely an'izay any amin'ny toerana zay be zava-maniry taka amin'ny faritra Tsinanana taka any amin'ny faritra Manjakandriana sy Antsorobe iny de efa mahalalatsika fa ny zava-maniry no miteraka orana ka de eto zany de mbola ampitaina ihany na de efa fantatrareo aza fa tsika eto Madagasikara miady amin'ity haintany ity de tokony efa amoaka didy mba angatana amin'ny député mihitsy mba ataovy didy jadona mihitsy raha ka le mamboly azo ka na tsy setra isan-dasa de hoe ny vatandehilahy sy ny vatanbehivavy feno taona rehetra de tokony manana taratasy milaza hoe zay de mamboly azo 100 isam-bolana fa aorian'izay ny ambany de mety mba ilamina tsara isika eto Madagasikara de tsy hijalijalo tsony amin'ity rano ity fa ny olona ny azo de tehiriziny tsara mihitsy fa ny tsika eto Madagasikara sady kapaina no dorana ka de mba tsipy ny teny ny omby tandroko ny omby tsipy ny teny ny mahalala kasika ny tontolo iainana zay zay resantsika zay fa mbola ho avy ny loahevitra manara eny ary dia misaotranao tokoa nitondranyizay ohatra tsara avy atsy Mayotte izay fanatanjahantena indray zao maromaro ny vaovao ny fanatanjahantena zay hoentiny Andry Lalain'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala amintsika anisan'izany ohatra ny vokatry ny tranona 2024 izay ny Batany Maroc izay nampiatranany koa ny anaram-boninahitra misy ihany koa ny vaovao mahakasika ny Super Bowl anisan'ny lalao arahan'ny États-Unis mafy de mafy izy io andao arahana sary no batainy Maroc mpampiatrano ihany ny anaram-boninahitra matompinaka ny Afrika taranja bola kitra amin'ny ekiperiana tsy mila mpiravinahitra na ny Chan lavon'ny liona ny atlasy tamin'ny isa mavesatra 4 noatra ao Maliala tany Casablanca ny Super Eagles nigériane efa saika 10 mihitsy aza fa ny ohatry ny faritry ny kianja ny lalaovana ny daka corner ny Adraf izay notsinay ny El Kabi tamin'ny lohany vao 9 minitra monja ny lalaovana tsy nekany ngapapagasa mampitsara foany ny bola tafiditra efa tana minitra fa 4 ny bola voalohana ny Maroc angam-panany Benoun kapitaine natolony ho an'ny El Karti izay nanome bola ho an'ny Adraf nandaka izany ka nakobana ny arato nandrasan'ny Ajiboy raha ny ohatra nanova ny fizotry ny lalao tanteraka ny nazahoan'ny Energy Moses mpilalao nigériana karatra mena noho ny karatra mafandroany vokatry ny adosona nataony tana minitra fa 12 nefa ny bola faharoa
tolotry adrafy indray teto izay ny angaliny elkaby tamina daka bisikleta saingy nidona tamin'ny tsatopi tafaverina teo tongotry adrafy izay nandaka mafy indray voatolotry ny ajiboy saingy tonga ho azy teo andohany oalid elkarty roa no ohatra telo indra taoriny baolina fahatelo valim-panafina nentin' Ismail El Haddad natolo no any elkaby saingy voatsorika ny ajiboy mpiantsatokazo nigériana ary tonga ho azy teo tongotry Zakaria Hadraf telo no ohatra ny baolina faefatra farany no tena faiza miaraka national pilao marocanina tolotolotra teo amin'ny El Haddad sy Elkarty tonga tao anatin'ny fatratsy azo ivalozana ary naverina kely ho an'ny Elkaby izay nandaka izany saingy mivilana sady voatohitry ny vodilary nigériana zara fa tafiala tamin'ny tongony ka tonga teo amin'ny Nahiri izay nandaka izany fa nivilana koa tonga tolotra ho an'ny Elkaby ity farana izay tsy nisalasala nandaka mafy be ka nakobana ny araty nigériana lavo tanteraka ny Super Eagles faly sy ravo kosa ny Lion Atlas sy ireo vahoaka marocanina nahazo voalohany ny amboarany tranony samy niezaka niatrika lalao fitsapana avokoa ireo ekipa roa isolo tenantsika ana fananana afrikana ny sabotsy sy lasa teo no lalao fitsapana farana hatreny fosa junior tompony amboara Madagasikara nanoloha ny ekipa fatina lamanga ny raha vady sala telo no rotonto na dia fantarika nisa roa noatra azy izy ireo tany mipampitona voalohany io fotoana no namarita ny mpanazatra amin'ny fosa junior nijery ireo mpilalao entiny izy ireo miatrika ny lalao mandroso anolohan'ny AFC Léopard any Kenya. Je regarde le match en Nairobi et c'est une très bonne team, beaucoup de force. Nijery ny lalaon'izy ireo tany Nairobi aho ary hitako fa ekipa tsara tokoa manana mpilalao matanjaka ary manatomba mana fifandonana izy eny nazavako tamin'ireo mpilalao androany mba tsy fampitakosana mpifanandriny fa izaka mezivezin'ny baolina des gauches, oui, c'est la tactique. 20 joueurs et 10 le staff. Anainginy alakamisy izahay mpilalao 20 sy mpitantana 10 andeha fiaramanidiny Indromenton Madagasikara Nairobi ary Nairobi Kisumu izay 300 km manasaraka azy. Etsankilana dia tsy nitsahatra nomana fatratra ihany koa ny Knapsa Sport tomponaka Madagasikara izay ampiatrano ny Kampala Capital City Authority tompondaka ny Uganda ny sabotsy ho avy izao eny amikanja ny votoforona lalao izay nomboka amin'ny rora sasany tolakandro. Ny farany ny sabotsy tolakandro lasa teo nidingana fahatelo farany no am'fiadina izay tomponaka ny Madagasikara taranja bola kitra sokajy vehivavy lalao famarana no anidingana fahatelo no arantsika antsary dia mifandona mifa Analamanga tamin'ny Asesa Abnam Analamanga nitarika nisy areny ohatra ny ekipa ny Joary avy any sabotsy namena fa saingy voasongony mifa ho telo no ray tamin'ny minitra farany tetsankilany kosa dia efa no batain'ny Askam Mitasy Naramboninahitra matomponaka Madagasikara na dia nitsana teo amin'ny lalao manasadalana azy izy ireo tamin'ity dingana fahatelo farany ity izany hoe tsy niatrika ny lalao famarana tsy nisy nasongona ny total nisy efa azo ireo ekipa roa niatrika ny lalao famarana ny sabotsy tolakandro laza teo tena mikanja be masina sady efa mibatain'izy ireo ny amboary tamin'ireo dingana roa talohany izao. Ho an'ny baolina kitra laovina tefitrano dia nafana tanteraka tetsy amikanja amin'ny tafo mamasina ny herinandro ho an'ny andiany faharoa tamin'ny kick-off taona mainty na ny fananana baolina kitra anaty efitrano ho an'ireo fampianarana ambony sy ivitoeram-pianarana ambony eto amintsika ekipa 20 niatrika ny fananana izany hoe nanitombo roa tamin'ny andiany voalohany. Nisan'ny tanjona ny resaka hoe fampiraisana ina amin'ny institut tsirairay avy eo koa ny fampisehoana amin'ny maha institut azy hoe ilaina zany le zavatra ohatra zao hoe sady fialam-boly izy amin'ny lafiny ray no fifampitezana no zay angamba. Normany IUM Institut Universitaire de Madagascar ny anaram-boninahitra tamin'ity lavin'izy ireo tamin'ny mavesatra telo ny ohatra ny NTH na ny fitoeram-piofanana nasionaly ho an'ny fizahantany sy fandraisam-bahiny. Eo amin'ny taranja basketball kosa efa nomboka ny sabotsy lasa teo tany amikanja amin'ny tafona Antsirana ny dingana voalohany fiadina amboarany filoha ankoatra toerana sikanja efa mpandray fananana dia nisy toerana roa hafa tafiditra ho ivon'ny fanitsanina tamin'ity dia Ambovombe Andro sy Itasy. Tsara fantatsika fa zany Ambovombe Andro zany dia manana activité na basket fa tsy hoe koa tsisy activité misy ligue any manana tournoi zay zareo isa-taona misy foana fa tsy henontsika loatra ilay satria lavitra dia ny antony ray zany dia izay le fanosehana anazy zay hoe tena mba te hiditra any amin'izay zay. Faharoa moa dia raha antsika malala fa coupe du président koa no ataontsika dia mba misitony zay zany ny mason'ny
tatana ny firenena hoe ndao any amin'ireny toerana ireny fa tokony jerena ny fanatanjahantena any amin'ireny toerana ireny. Ito eo amin'ny dingana maro izany ka hifarina ny volana aprily ho avy izao amin'ny alalan'ny dingana farany amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Etsandany dia atrika ny dingana fanitsana ny fedina izay tomponakany Afrika taranja basketball 3-3 ny ekipina malagasy ary nomba ny ekipina basket 3-3 sokajy latsaka ny valany folo taona ihany koa ny fédération malagasy taranja basket amin'ity taona ity mba hiatrika ny afrikanina ho an'ny tanora. Vonona ikarakara fananana ho an'ny orinasa sy sampanasa na jeu corporatif ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny alalan'ny sampana mitantana sosialy sy fanatanjahantena ao aminy. Taranjam-panatanjahantena 7 ny fananana amin'izany dia ny baolina kitra laovin'olona 7, ny basketball, volleyball, tsipy kanety be, ny tennis amin'ny mbola tabatra ary ny belote. Rahantsika manana hoe mixte foana ny jeu corporatif ataon'izay tsy maninona natao hoe mixte le izy misy vehivavy amin'ny basket misy mixte anazy amin'ny basket sy volley mixte fa afaka manome équipe vehivavy amin'ny basket na équipe le vehivavy amin'ny volley ny orinasa izay afazay milalao amin'ny jeu corporatif. Ny raika amin'ny 20 sy 20 apilo avy izao no anatanterahana izany eny amin'ny kianja be masina. Ampafantana miandalina eto ihany ny fisokafan'ny fisoratan'ny narina sy ny fandraisana anjara. Ary farany dia totosany tolakandro ny alahady 4 febroary lasa teo ora any États-Unis tany amin'ny kianjan'ny US Bank any Minneapolis tany amin'ny fanjakany Minnesota any États-Unis ny Super Bowl landia faharoa-dimapolo. Ny tsimbadika andrasa tamin'izany satria lavo ny favori ny Patriote ny New England izay misy an'ilay mpiloakalaza Tom Brady. Tamin'isy araiky amin'ny 34 no nindreny izy ireo tao anatrihan'ny Eagles de Philadelphie izay samba nazo izany hatramin'ny fiforonany. Ny Super Bowl dia lalao famaranana ho an'ireo fifaninanana ho an'ny football américain anankiroa ny NFL sy ny AFL. Izany hoe ireo tompon-dakany ireo fifaninanana roa sy ligue roa ireo izay samy manana ny lanjany any États-Unis no mifandona hahafantarana izay tompon-dakany ny États-Unis. Ny NFL National Football League no mpikarakara azy io ka isaky ny alahady voalohany amin'ny volana febroary isan-taona no anaovana izany. Ity Super Bowl ity no lalao ara-panatanjahantena be mpijery indrindra ny États-Unis sy any amin'ny firenena maro maneran-tany. Logoavana tokoa ny Super Bowl satria mety haharitra hatramin'ny adiny 4 izany nefa mety ho tapitra vetivety ihany koa ary sarotra azavaina sy sarotra takarina ny lalana ny azy. Mampidy-bola betsaka ny Super Bowl satria amidy ny fahitalavitra izay mandefa azy mivantana lafo dia lafo midokana varotra ao anatiny izay mety hitovy amina arkarena firenena madinika iray. Mampiavaka azy ihany koa ireo fampisehoana izay goavana sy avolenta. Football américain zay atokony américaine ny tena mahay azy sy ny fitsipika mifehy azy ary iny tena ohatrany hoe famaranana mondialina mihitsy ho an'ny zareo a raha ny fientanentan'ny olona rehefa hoe tonga ny Super Bowl. Ianao mahafantatra ny tena tsy fantatra fotsiny dia ny zareo Amérique latine any any dia reto pays asiatika reto Philippines Thaïlande reny no manao azy zay toerana nipetrahan'ny américaine fa izy inge tsy fantatra tsy mihitsy football américaine ny anarany nefa lizy ohatran'ny rugby zany aveo motra passe avant zany tsy hitanao zay asiana azy. Tokony resana kely fotsiny izy tahina le CHAN. Le CHAN tsy niady aloha ny finale efa hita hatrany am-piandohana mihitsy vao nisokafana iny lalao iny dia efa natanjaka be tamin'izay lalova rehetrarehetra ny Marocanina tsy gaga raha ohatra ka lasan'le amboara ao amin'ny tany raha teo izy fa ny tena napaiky volana ny olona zany dia tsara be mihitsy ny fikarakarana rehetrarehetra sy nifandraisan'olona nataon'ny Marocanina tamin'iny lalao iny ary mitsinjo ny 2026 zareo satria mangataka izy mba ho atao any aminy ny mondial 2026 ary mety ho azony io satria hatramin'izay dia aty Europa dia any Amérique latine Europa dia Amerika foana hatramin'izay mba fandro zany zao aty Afrika taorinany Afrika atsimo tamin'ny 2010 dia mety ho be dibe kokoa ny chance mety azahoany Maroc ny zava-azy io dia izay mahatonga andro raha mihetsiketsika tsara fa ireny bandy reny zany mety anao mondial amin'ny 2026 reny raha ohatra ka mbola vobandy kely vao 18 ans satria 2026 zany nge afaka 7 taona zany amin'ny heriny tsy nitanjany tsara mihitsy.
mbola mety isy sary any mahakasika an'izay hoe fikarakarana manokany Maroc zay satria nisy solotena avy aty amin'ny Drimina izay nanaraka tany an-toerana ary dia rehefa tonga ny sary hoentina amintsika ihany fa zao aloha iresaka kely ny ako isika ny fampisehoana. Ndresaka an'ilay Super Bowl teo aloha sika vetivety dia hijery kely an'iny misy antony roa ny anankiray ho an'ny Amerikanina izay tena hoe mahabe mpijery an'iny fampisehoana dia ilay baolina kitra ilay football Amerikanina mihitsy no tena tiandry zareo ary samy manana ny ekipany. Ho an'ireo firenena hafa aty ivelan'ny Etazonia kosa amin'ny ankapobeny dia ilay fotoana fialan-tsasatra no tena hojeren'ny rehetra satria ilay fampisehoana goavambe no manindry zareo mandritra ny 15 minitra eo ny fampisehoana tena goavana ny fampisehoana ary io no jereny izay tsy mahazo an'ilay baolina kitra rehetra zany tamin'ny omaly io dia Justin Timberlake no natsoin'izy ireo hanafana an'izay fotoana fialan-tsasatra izay dia andao arahantsika kely sombony. Sombony fotsiny ammo no afaka alefantsika eto satria voafetra ihany ny fotoana fa iny izy zany tsombotsombo ny tamin'ny omaly ary araky ny resadresaka eto fa ny tapakila idirana amin'ny Super Bowl dia heritaona meloa dia efa mandeha ary vetivety dia lany izy iny na dia lafo aza Amerikanina avokoa moa zany ny ankapobeny hoe tena miditra mijery ao. Fa ako anankiray ihany koa eto an-tanindrazana ndraiky kosa anisan'ny fampisehoana hoe andrasan'ny maro ihany koa ny tranga omaly tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina ny arahan'ny tovitray sy miranto na dia tsy feno tanteraka aza ny lapan'ny fanatanjahantena dia nafana ny fampisehoana araka izao tatitry miaro sorojo ravaka sy toda rahajaronjato zao. Nanjaka ny ikika sy korakoraka teto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina nandritra ny seho ny arahana tamin'ny tovitra sy ny rado nanome hafanana ny fiarahana ny fampiaraham-peo sy ankiato ny mpijery sy ireo mpanakanto. Araka ny hitantsika amin'ny CHU dia Mirato no misantatra izay fampisehoana izay amin'ny tsy alahady folakandro sy etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Tsy eto Antsihatra ihany fa hatrany amin'ny famerenana dia efa nilaza ho nanome ny tsara indrindra Mirado. Tsy dia nanjaka loatra arak'izany ny fitaintainana na dia enitaona tsy aoriana indray aza vao mihaona amin'ny vantana amin'ny mpankafy toy izao. Efa ela be misy ihany tsy niakatra sehatra zany fa nihatra tamin'ilay olona be dia be nankafy teo tena mampihetsi-po be.
ho fanomezana fahafampohatrany mpankafy kosa dia tsy ataony tovitra ambany zavatra ny resaka haingo sy fitafy isaky ny manao fampisehoana. Akanjo efa fahitan'ny olona hoe fanaoko zany hoe manao veste sy manao ohatran'ny hoe t-shirt na chemise ohatran'izany. Efa nisy fotoana ihany nanao tsindrara fa izy ny olona hoe mibay tany. Rehefa fampisehoana ohatra izao ary inona no zavatra ataonareo farany 30 sekondra amin'ny alohan'ny akarana tsehatra. Tena le manonona an'le fivavahana farany igny mila calme zany mba ahafahana manamafy an'le zavatra hoentina eny ambony sehatra. Talohan'izay 30 sekondra zay aloha mivavaka dia ao anatin'le 30 sekondra zay tena tsy mieritreritra ninina mihitsy. Sy miraky dia hitana hoe mbola ankafiziny maro fa elaela tsy tazana. Ie, Christian Kamo zany anisany vahintany niaraka tamin'ny tosy ihany koa vahiny teo vao resaka teo ary dia izay ny tena mahavariana mafy any tsara farany mihitsy Christian Kamo manokana. Tena mampiheritreritra hoe raha le taonan'le zaza no heverina dia iresahana ihany koa hoe inavy ny fahaizana mihira sy mandiha dia hoy zay hoe tena tony angamba le hoe réincarnation zany hoe le vatan'le olona fotsiny kely fa fanahan'olona tsy fantatra efa tany aloha tany no efa mahimira be tsy azoko mihitsy satria tsy mifanazavany hoe ahoana le kristian kely tena mazika. Eny ary toetry ny andro ara-maranantsika ny logité ho an'ny androany ilay insolite no resahana tetsy amin'ny lohateny aloha raha pitsy no jerentsika satria efa mihoatra ihany ny fotoana ny toetry ny andro. Araky ny nambara ihany tao anatin'ny actu dia amin'ity herinandro ity mitohy hatrany ny fotoam-pahavaratra eto amin'ny nositsika na dia tsy misy ifandraisany amin'ilay rivo-doza akory izao toetry ny andro miandrantsika rahampitso izao tapakandro ariva amin'ny ankapobeny no tena isy ny orana manomboka ny antsiranana aty Toamasina misy ihany koa ny orana somary malefaka amin'ireo faritra ireo Antananarivo sy Antsirabe dia hiavinavinaina ihany koa isy ny orana ny tapakandro ariva saingy Antananarivo dia somary ho bebe rahona ny tontolo andro hoarina amin'ireo faritra hafa anisany sy rahona ihany koa ny faritry Mahajanga ary Toliara no azo antoka rahampitsy fa tsy isy orana mafana ny andro ibalika ny masoandro na dia ifandimby amin'ny rahona eny ihany aza. Maripana raha teo dia mbola Toliara ihany koa ny ambony indrindra 4:30 araka izao hitantsika izao Mahajanga no manaraka 30 mangatsika indrindra 4:40 Antsirabe 4:40 Antananarivo sy Fianarantsoa amin'ny 5 ora sasany mahery 2 minitra indray ny masoandro vao miposaka ho an'ny rahampitso miemotra kely 2 minitra indray io zany hoarina tamin'ny faran'ny herinandro teo ary amin'ny 1 ora sasany mahery 2 minitra no ilentika. Izay ny vinavinany toetry ny andro izay ihany koa ny azo nambara sara misy hotenenina ianao tsisy hotenenina fa dia faly tafahoana sy tafaraka tamintsika rehetra andro any ary dia manome fotoana manaraka indray veloma tompoko raha mifitsindray ara ho an'ny logité amin'ny 7 ora sasany veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Saba Power dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power nanolotra anao teo. Tamin'ny
Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Couche slippers manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité.